zany tsy anisan'ny acteur zany important zany eo amin'ny économie mondiale ary dépendre aminy koa zany l'économie occidentaux tenentsika teo reny. Hitantsika zany zao miakatra ny vidin'ny pétrole ohatra, efa tafakatra mihoatra ny $100 zany izy zany zao. Tamin'ny 2014 zany tsika no nisan'izay farany zany teto ambony tany $100 le prix pétrole. De araka ny tombatomana zany mety tafakatra amin'ny 120 zany io na 140 ohatra ka mbola mitohy zany io ady io. De miresaka gaz, ny gaz naturel zany anisan'ny mpanafatra gaz be dia be avy any Russie zany ny Européenne. De nefa zany zareo manome sanction économique any Russienne, donc zany zavatra tranga zany de voalohany aloha zany tsy maintsy hiakatra ny prix ny gaz io. Ary miakatra izy zany zao miakatra hatrany amin'ny 70% karaha le vidin'le gaz zany zao any Europe zany zao. Amin'ny vidiny aloha zany de fiakaran'le matière première aloha zany no miteraka an'le inflation aloha zany voalohany. Donc l'inflation zany ça touche tous les secteurs. Et après amizay zany zay avy eo amizay miteraka récession économique zay mondiale, indrindra fa dans les pays développés. Rehefa misy inflation zany amin'ny pays développé de atao voalohany zany tsena mba ahafahana manao stabilité macroéconomique. Donc ezahany ihany zany ny hoe ampitony l'inflation. De fampitony zany de tsy inona fa fampakarana ny antsoina hoe taux d'intérêt au niveau an'ny banque centrale zany amin'ny pays européen reny ohatra. De dikan'izay miakatra taux d'intérêt zany dikan'izay zany mihena ny investissement, mihena zany filamam-bola any amin'ny banque ny dikan'izay. Ohatra miakatra ny taux directeur, mihena zany ny production dikan'izay. Donc misy zany récession économique. De misy impact zany zay aty amin'ny Madagasikara satria raha mihena zany l'activité ça veut dire mihena koa zany demande dikan'izay. Tsika zany sady victime an'le inflation zavatra zay hovidintsika, ilaina amin'ny fiainana andavanandro zany sy ilaintsika amin'ny production. Moa tsika koa zany victime koa zany tsika mizaka hoe récession ny pays satria tsika zany mety hihena zany zavatra azontsika zany ahondrana avy any ivelany. De mety mitovitovy zany na mety mihoatra koa mihoatra noho le impact an'le Covid zany l'impact an'io kely ny Madagasikara. Na ny tourisme ary zany touriste mety tsy tonga koa zany mety hihena koa zany touriste satria efa mihena zany misy famille zany de mihena zany vola am-pelantanana ohatra tamin'le Covid ihany. Tsy zany koa zany hoe confinement zany io na tsy zaka hoe zany hoe fisakanana hoe fipetraram-pahasalamana tsotra. Fa tena problème économique mihitsy zany mahatonga an'le olona zany mety tsy tonga aty hanao le tourisme satria misy an'izay zavatra zay. Volany zany le stocksika amin'izao fotoana zao io, tsy tsika raha sy diso atao stocksika mba raha sy diso toran'ny 3 mois firy zay. Tapitra zany io de efa miakatra ihany. Ary tsy afaka tsao zany tsika fanjakana gasy hoe ambitran'ny vidin'le pétrole. Tsika zany zao ara zany fa tenenina hoe mbola tsy mbola tokony hiakatra noho io vidiny. Maika zany misy an'ity zavatra ity. Ary tafakatra 120 zany na 140 zany baril-n'le pétrole de maika zany izy hiakatra be eto amintsika. Le sehatra zany mampiasa an'le matière première zany na entana afara avy any ivelany zay misontra aloha zany voalohany. De le sehatra koa zany zay manondrana entana avy any ivelany koa zany zay faharoa. De fahatelo zany le hoe fanampiana entina ho antsika zany mety hihena zany izy kelikely satria ho ampinina bebe koa ny Ukraine zany mba hoarana. Le fanampiana amin'ny tany maloto zany lasa bebe koa andeha ho any Ukraine fa mety ho sakrifina zany aty amin'ny tany manam-pandrosoana. Nefa tsy akoa nefa dépendre koa tsika amin'ny fanampiana avy any ivelany victime koa zany tsika amin'izay lafiny zay.